Miantso ny vondray iraisam-pirenena tanteraka ilay anjara andraikiny araka ny voalazan'ny tondrozotra ny vomera misahana andraraham-bahiny sy ny serasera eo anivon'ny kongresy ny tetezamita. Isan'ny voalazany retim-pikambana ireto moa ny fanatanterahana ilay fankatoavana iraisam-pirenena sy ny fanalana miandalana ihany koa ny sazy izay mahazo ny mpikambana eo anivon'ny asaty. Amin'izao tsika amin'ny teny izao a defa tafapetraka daholo ireo andrim-panjakana rehetra izay voalaza ao amin'ny tondrozotra ary ny mali de maly aza dia tafatsangana ihany koa ny FFM. Amin'izao fotoana izao nefa manontany tena ny ato amin'ny kômisiona hoe raha izay sy izay ary ny dingana efa vita ny vahoaka sy ny firenena malagasy, mbiaiza kosa ny fanatontosany fianakaviam-be iraisam-pirenena ny anjarany. Ao anatin'izany ohatra dia ny miaratsiny amin'le teny frantsay hoe ny reconnaissance internationale zay voalaza ao amin'ny article 34 ao amin'ny tondrozotra. Ny manaraka an'izay a dia manipy teny any amin'ny communauté internationale zany a ny commissionne mba tsy tokony hoe izy ndray no ametraka vato misakana satratrian'izany amin'le firosoana amin'ny fifidianana amin'ity taona ity. Izay sy zay zany a no vokatry ny fivoriany commissionne ary ny antitra trerinay eto dia ny mikasika ny levée progressive des sanctions zay voalaza ny article 41 satria araka ny voalaza teo hoe isaky ny manao dinga antsika zany a araka ny voasoratra de misy progressifa zany mandeha miandalana ny fanasorana ny sazo miatra amin'ny vahoaka sy ny firenena malagasy a kanefa hatramin'izao na de efa betsaka ny dingana natao dia mba miangataka amin'zareo zay mba ilaza aminay hoe inona koa sara ny sazy miatra amin'ny vahoaka sy ny firenena malagasy a mba efa nisorony zareo.